nouveau shampoing merveilleux ultra doux. Garnier. Manul Chawanao. Farilac, pour le plaisir de bien grandir. Ali tafiaraka aminareo zahay amin'ity takariva ity ao anatin'ny fiminana magazina androany resan'ny doktera Lolona aminao ny torohevitra mikasika ny sakafo sazanjaza amin'ny hariva hitaina kosa dia resaka mikasika ny fitoerana moderna misarana fandrindram-piterahana ao amin'ny CHRD Mahitsy ary andray vahiny ny tena koa dia madame Alice Nourjaune zany sady mpanoratra izy ny poeta hitondra hevitra sosikevitra mahasoa amin'ny besiny maro. Araka ny nambarany raleva teny am-piandohana dia hitodika manokana amin'ny ray aman-dreny mbola manana zaza kelikely anaka moa izany manomboka amin'ny fahenim-bolana ka hatramin'ny faharoa ambin'ny folo volana na herintaona eo. Matetika mantsiny rehefa hariva dia mbola tsy matory na ozyny ny frantsay milazany hoe bebe ne fait pas encore ses nuits, izany hoe mbola taitaitra ny zaza rehefa matory amin'ny alina mandreraka ny ray aman-dreny iny. Anisan'ny mety mahatonga an'izay a mety hoe fenony koso ohatra na rehefa manavy ny zaza mazava ho azy dia tsy dia tsara torimaso loatra fa indrindrindrindra rehefa noana ny zaza. Torohevitra amin'ny sakafo afaka omentsika ny zanakitsika sady tsara indrindra tokoa moa raha omena ny zanakitsika mba hahafahany voky tsara satria rehefa voky tsara izy dia matory qui dort dinne ozy ny frantsay. Rehefa noana mangotsika dia taitra koa natsika huile de beurre vezivezy fana dia hoezahana amena sakafo izay mahavoky azy mety aharitra anazy mandraparain'ny andro ny zaza sady ara-pahasalamana na ny sokajin-tsakafo na ny kalitao zany na ny habetsan'ny sakafo omenana azy. Ny tsara aloha voalohany indrindra dia hoe tsy atao amin'ny alina loatra vao omena sakafo ny zaza, tsy atao tarany amin'ny fito sasany amin'ny valo farafatarany zany mba matory aloha ny zaza satria mbola ilain'ny zaza tokoa ny torimaso. Ny zavatra tsara omenana azy koa dia zavatra sady mora levonina nefa mahavoky, tsy latsa-danja amin'izany ny ronono, zavatra tokony misy ronono zany no omentsika anazy. Ny zavatra afaka tokoa dia ny manome legioma be da be ny zaza. Ny legioma ny izay azo omena azy moa izany sahazan'ny taonany manomboka eo amin'ny fahenim-bolana satria raha mampinono dia eo amin'ny fahenim-bolana vao mampiditra sakafo isika. Raha ohatra moa ka efa mihinana hena ny zaza dia afaka omentsika hena izy. Ny jambon cuit maigre no afaka asolo ny hena raha ohatra ka tsy tiatsika ny mame hena na nofotrondro ohatra na koa hoe totokena dia afaka atao tsara izany zavatra zany. Na koa izy omenao purée de fruit voankazo be da be na amin'ny alina raha tsy maninina satria mitondra ny otrikaina ilaina iny a misy fibre ao anatiny a izay mahatsara ny digestion sy ny transit intestinal miala tsiny be da be amin'ilay fareminanana fa tsy hitako izay fomba ilazana anazy. Raha ohatra zao ka hoe manomboka eo amin'ny fahenim-bolany ka hatramin'ny fafito volana ny zaza dia afaka omenao izy a lasopina legioma na purée ana legioma dia asianao voankazo ao aorianan'izay. Mazava ho azy izy a omenao ny ronono anazy ronono nonondreny raha mbola minono raha mbola misy nono neny raha tsy zay a dia mame ronono sahazana azy a 180 millilitre moa izany na le biberon anankiray iny. Fa ny tsara ho tadidiana foana dia ity hoe rehefa mampiditra sakafo ho an'ny zanakitsika isika mame sakafo voalohany na voankazo io na legioma io na zavatra afa io a mba ahafahantsika mijery hoe tia ny zanakitsika ve le izy ahafahana indrindrindrindra koa rehefa voankazo ny resahana satria misy ny allergie au fruit rouge ohatra ny zaza tsy mazaka fraise na manao allergie amin'ny fraise dia fantatritsika amin'izay hoe ay le sakafo teto a mety natonga an'iny a dia ahafahantsika manala an'le izy. Dia rehefa hitanao hoe mety amin'ny daholo izy rehetrarehetra dia afaka manao izay fangaro tianao amin'izay ianao a fa afangaro tsikelikely a dia mba tandremana ihany kosa hoe mba tsara koa ny tsirony fa tsy hoe courgette sy voatavona courgette sy voatavo ohatra ny ampiararareo tena mety tsy dia avoky anazy loatra satria ratatouille kosa ne zany fa ny fomba fandrahoana azy moa dia fantatritsika hoe tsy tsara atao be sira loatra mba ahafahan'ny zaza hizatra amina tsirona sakafo
natoraly. Tsy tsara koa mamy zavatra mamy be, be da be ny zaza rehefa atory satria mety animba le nify kely vao misokatra dia zatra mamy loatra ny zaza efa tia mamy naturellement zany tiany ny zaza ny mamy ka raha zarintsika izy omena mamy dia andanyla zavatra masira omentsika. Rehefa kamy be tsika mieritreritra na zaozaontsika efa ho akaiky ny vacances de paka dia mety andeha any lavitra anytsika dia kamytsika hieritreritra sy karakara ny sakafo tsy maninona ho an'ny zanakitsika misy any amin'ny grande surface na any amin'ny pharmacie sakafo efa voahomana ara-pahasalamana ny vokarin'ny orinasa bledina izay misahana moa momban'ny zazakely. Misy anankiroa reto ary sakafo ariva ty anankiray ity izao a lasopy bombin le lapin mijoté de légumes et lentille ozy izy tsisy hena satria ny lentille sady légumineuse izy io sady glucide lent io a no mahasolo hena. Dia ity anankiray ity a dia natokana ho an'ny zaza manomboka eo amin'ny fahaenim-bolana izay raha tsy diso a dia ohatrany mahazatra zavatra fantatra ny niaviany ny légume ampiasain'ny orinasa bledina tsy misy exhausteur de goût izany hoe tsaikotsaiko mampitombo ny tsirony tsy nampiana sira araka lendaniniko teo hoe tsara kokoa raha ohatra ka tsy zarina misy sira be na misy mamy be loatra ny sakafony zaza ary ny tena mahatsara ny ty anankiray ty a dia ty asehoko anareo ty ny ao anatin'ny baolina anankiray a dia efa misy ronono efa misy ny légume dia misy ny glucide lent arak'le ny lazaiko teo izany. Raha ohatra ka hoe le bebe indray ny zanakao efa manomboka misy nify izy any dia manatsafidy koa ianao afaka hividy an'ity soupe du soir délice de courgette et semoule de blé couscous efa lalantsika ny semoule de blé a fantatritsika ihany koa izy a amin'ny glucide lent anazy dia ao anatin'ny ity a ity indray a efa misy potipotiny efa afaka lalaoviny anatin'ny vava izany fa tsy ilay telo moka fotsiny dia mitovy amin'ilay teo ihany a fantatra hoe aiza ny avaiza ny toerana nakanan'ireo akora rehetrarehetra akora ingrédient. Ity baolina anankiray ity izany dia mila laniany zaza anankiray ve sa hoe sakafo ray ny baolina anankiray 400 mg maridiso a teo fa tia ny manomboka faharoambinifolo volana fa tia ny manomboka fahaenim-bolana fa mialatsiny dia tsy ihany akory ny tsiro misy a fa misy karazany hafa fa reto noho ny safidiko manantona any amin'ny pharmacie izany ianao dia mijery dia afaka mijery dia ianao no mifidika oso izy ianao ay izany zanako izany mbola tsy nihinana kosikosy mihitsy fa dia mba homeko kosikosy dia mifidy semoule de blé ianao. Zay mahafinaritra ny torohevitra nentin'ny doktera Lolantsika androany a dia efa manentana antsika rehetrarehetra izany a hijery ny pharmacie akaiky indrindra raha ohatra ka andeha hanao vacance dia efa hijery sahaby ty mba tiako ampandrakoizanabengeneny dia tsy mahavita miasa ohatra na ohatraohatr'izay dia ty efa zavatra tonga dia efa vita eoneo a no ara-pahasalamanaaraka nytenenina teo soanao debedibe doktera Lola isentokely tsika ary a dia hiditra amin'ny zanam-pandarana manaraka. Pour faire des merveilles sur tous les cheveux, Garnier crée l'huile merveilleuse ultra doux aux huiles d'argan et de camélia. Quelques gouttes, sept merveilles. Avant le shampoing, elle nourrit. Avant le brushing, elle protège. À tout moment, elle sublime. Nouvelle huile merveilleuse Garnier ultra doux. Atoko tanteraka ny farilaka ny fanajanny fenitra ara-pahasalamana sy ny fanaraha-maso ataon'ireo laboratoary iraisam-pirenena amin'izany dia zava-dehibe mihitsy amin'ny fa ny tena tombony dia izy mampavitrika ny irina keliko no sady mampatsidisainazy fantatro fa tsy misy nitovy aminy za koa tamin'ny mbola kely dia farilaka no any lova sy irina zanany vavy dia niarany lehibe tamin'ny farilaka farilaka ahafahany zaza mitombo ampifaliana. Femina Mag, votre magazine de santé, beauté et bien-être est toujours disponible dans les rayons. Le premier magazine féminin malgache vous propose, à vous et à toute la famille, des infos, des idées, des solutions et des cadeaux. Votre magazine est disponible à 2800 arrière dans les points de vente habituels. Femina Mag, votre magazine de santé, beauté et bien-être. Eny ary zay iveny eto indray arytsika hikasika mikasika ny fiarahamonina dia ny fitoerana modely misana
fandrindram-piterahana ao amin'ny CHRD Mahintsy no resahana androany. Ao anatin'ny zanam-pandaharana LS Société moa izy ity ary hitahina ny tokony hanolotra azy fa noho izy tsy ho tatoerana fa nandehana moa izy. Trandraka vaovao antsika. Trandraka vaovao sy nandrato fahalalana bebe kokoa mba hahafahana mizara an'izay azo any eto amin'ny fandaharana dia notendrena izahay mianadahy mba hampiditra aminareo an'ity ivotoerana ity. Ivotoerana vaovao tokoa izy ity misy ao amin'ny hôpitaly Mahintsy. Fantatritsika fa ny hôpitaly Mahintsy dia anisan'ny centre hospitalier anankiray anisan'ny lehibe ihany ary efa mi be da be ny zavatra afaka atao ao. Tanondra lefa niteraka dia raha rehefa manambady raha lefa dia asaintsika mandeha makany manao planification familiale na fandrindram-piterahana satria izay ivotoerana vaovao izay no hoentina ampahafantarina ao anatin'ity fanadihadiana ity. Ny fandrindram-piterahana moa dia fantatritsika hoe ahafahantsika manisa sy mandrindra ny zanakitsika sy ny fotoana hiterahantsika tsika vehivavy na ny mpivady mazava ho azy dia ampahafantatrantsika hoe inona satria rehefa milamina ny ao an-tokantrano milamina nyireny dia mazava ho azy milamina ny tokantrano dia milamina ny manodidina dia ny fokontany dia ny firenena rehefa amin'ny akapobeny nda ho jerentsika. Nanomboka tamin'ny taona 1948 dia natsanga ny sampany firenena mikambana misahana ny mponina ny asa eto Madagasikara ireo atao hoe centre modèle en planification familiale adika amin'ny teny tsotra hoe ivotoerana modely misahana ny fandrindram-piterahana. Ny hôpitaly CHRD ao Mahintsy dia anisan'ireo hôpitaly manana io ivotoerana modely io ankoatra ireo sampana hafa efa nisy tao hatramin'izay. Inona tokoa no antom-pisian'ny ivotoerana modely misahana ny fandrindram-piterahana io? Napetraka le ivotoerana modely zany satria izy io dia niakana napetraka tamin'ny fandraisana ny vehivavy tratran'ny mamany lava dia napetraka le ivotoerana modely mba hahafahana ihany koa zany manavaka ny modely hahafahana manavaka ny ivotoerana hafa zany. Dia izay natonga le fitoerana modely natao teto amin'ny hôpitaly Mahintsy. Niforona tamin'ny nanomboan'ny fandraisana ny vehivavy mamany lava tamin'ny volana aout 2016. Izaho va ireo olona kendrena azo tombontsoa ny fisian'ireo ivotoerana modely ireo ary inona no tolotra omena azy ireo? Ny kendrena zany dia misy salataona izy io dia ny vehivavy 5 folo taona ka hatramin'ny 5 folo taona zany no raisina ao amin'ny ivotoerana fandrindram-piterahana modely. Dia ny tolotra omena azy zany ao anatin'ny fandrindram-piterahana zany dia misy ny fandrindram-piterahana hoanina am-bava dia misy ny atsindrona dia misy ny atao amin'ny alalan'ny fandidiana dia ny zavatra rehetrarehetra mety ho hita zany dia hita ato amin'ny ivotoerana modely daholo. Ny fanofanana sy ny fanaraha-maso ireo vehivavy amin'ny alalan'ny fampiasana fitaovan-tserasera raitra, ny fandraisana manara-penitra, ny kalitaon'ny fanaraha-maso ary indrindra indrindra ny fisian'ireo fotoana rehetra azo andrindram-piterahana izay azo maimaim-poana no antony ilazana fa ivotoerana modely ny sampana toy ity ao amin'ny hôpitaly Mahintsy ity. Mampiavaka azy zany dia ny fitaovana aloha zany dia efa mampiavaka azy satria araka ny tenenina izay hoe misy projection hojerevan'ny vehivavy manahaka n'ilay fandrindram-piterahana zany mandra-pandraisana azy eo amin'ny sasany dia afaka mijera izay fanentanana tokony ho hitany eo amin'ilay projection izy raha izay. Fa koa manahaka an'izay kle izy hoe modely izay zany dia misy ny produit rehetrarehetra, misy ny karazana fandrindram-piterahana azo atao zany atao amin'ny ivotoerana fandrindram-piterahana modely. Dia fahatelo manahaka an'izay ny fitaovana dia ampy sady vaovao. Dia fahaefatra satria amin'ny mavaovao azy zany sy mamodely azy dia vaovao koa ny trano fa tsy hoe trano taloha zany no andraisana an'la vehivavy fa tena vaovao ny trano, misy rehabilitation atao zany izay ny fanonerana tamin'ny NFPA. Dia ny fahaefatra zany afaka misafidy izay tia ny vehivavy zany fa tsy avezivezy izy zany satria ny miandraikitra n'io servisy io zany tena olona voatokana mihitsy fa mivoa mandritra ny herinandro zany la centre.
Araka ny filazan'ireo mponina dia mitondra sotokoa ho an'ny vehivavy ny fotony. Enona ny lehilahy koa aza ny fisiany itony fitoerana itony. Iasina ny anarako dia 25 taona dia 2 ny zanako. Dia ho anahy manokana izao tato no niteraka ny zanako. Dia manova hevitra akory zareo vao teraka hoe misy fandrindram-piterahana afaka atao rehetrarehetra izay mety aminao. Dia izay ny andehanako aty. Dia afa-po tanteraka. Mety amiko izany ilay ato. Lanty ny anarako, apiraka eny ambony lemaka ahy, dia zanako roa, Menata. Anaovako fandrindram-piterahana mbô hisorohana amin'ny lehibe voka amin'ny sesy. Tany za teraka an'ity dia niteny ny fianakaviana hoe manaova fandrindram-piterahana. Za zao vao hanomboka mihitsy. Mahafinaritra ilay fahadraisa, tsisy kizitina izany. Ny fivavahana mivaingana izany a, hita hoe be dia be ny vehivavy na any amin'ny toerana hafa izy a, dia manantona mankaty noho izay ilay hoe tsy havezivezy izy fa tonga eto izy dia izay zavatra tadiaviny izany hitany eto daholo. Amin'izao izany a, ny mpiasa rehetrarehetra eto amin'ny hôpitaly izany dia manao fanentanana izay vehivavy rehetra tonga eto amin'ny hôpitaly a, anaraka an'io fandrindram-piterahana môdely io a, araka ilay sahala taona nytenina teo hoe 5 taona ka hatramin'ny 25 taona. Fanamariana kely a, tsy voatery ny vehivavy ihany manao fandrindram-piterahana fa na ny lehilahy koa izany a dia afaka manentana koa izany eto ampiasan'ny hôpitaly a hoe misy fandrindram-piterahana ho an'ny lehilahy ao amin'ny fandrindram-piterahana môdely. Antenena fa anampy anena be ny aretina sy ny tapa-pafatesan-dreny ary anampy amin'ny fahasambaratokatran'ny malagasy ny fisiana ivotoerana toy itony. Araka ny fitoerana môdely ny fandrindram-piterahana eto mahitsy izay a dia manentana ny vehivavy rehetrarehetra ho tonga anaraka n'ilay fandrindram-piterahana eto amin'ny hôpitaly mahitsy. Tsy ny vehivavy manao mamany lava ihany fa na ny vehivavy hafa raha afaka manaraka fandrindram-piterahana eto amin'ny hôpitaly mahitsy. Araka izay salataona izay hoe 5 taona ka hatramin'ny 5 taona satria misy ny rehetrarehetra ilaina eto na anao ny fandrindram-piterahana isam-bolana fanarahana isam-bolana na ny anao ny fandrindram-piterahana maharitra aman-taona na anao fandrindram-piterahana tsy hiteraka intsony mihitsy fa anaraka fandidiana dia misy ny rehetrarehetra izany eto amin'ny ivotoerana fandrindram-piterahana môdely eto mahitsy. Atreto dia mahaimaim-poana daholo ny rehetrarehetra. Eto amin'ny dokoterana fa ny fandrindram-piterahana na ny torohevitra na ny zavatra omenanao amin'ny resaka fandrindram-piterahana dia mahaimaim-poana eto amin'ny firenena tany sy ny firenena eto Madagasikara. Ary raha any mahitsy misy an'izay ivotoerana vaovao izay a, ho antsika eto an-drenivohitra kosa dia ao amin'ny ivotoerana môdely ao amin'ny HRA Ampefiloha no ahafahantsika mijery an'izany. Afaka manantona ihany koa tsika ny CSB2 na izay toeram-pahasalamana rehetrarehetra fantatritsika maka torohevitra conseline moa ny anaran'ilay izy satria tsy terena hoe nanao dia tsy maintsy pilule nanao dia tsy maintsy TU nanao dia tsy maintsy tsindrona fa ny fampiresahanao amin'ny dokotera no ahafahanao mijery hoe ay ity izany a retsoretso aviny mety amiko a dia ity ny ohatra ny metimety kokoa amiko. Dia aza misalasala manantona an'ireny fitoerana ireny a satria rehefa milamina ny saina dia milamina ny zavatra rehetra. Eny ary dia antsika rehetrarehetra mandinika an'izay rehetrarehetra izay a dia hiato kely angambany dia hiverinao tany rehefa avy eo ahiditra amiko ankrea. Pour faire des merveilles sur tous les cheveux, Garnier crée l'huile merveilleuse ultra doux aux huiles d'argan et de camélia. Quelques gouttes, 7 merveilles. Avant le shampoing, elle nourrit. Avant le brushing, elle protège. À tout moment, elle sublime. Nouvelle huile merveilleuse Garnier ultra doux. Garnier. Ma
natoky tanteraka ny farilaka ny fanajan'ny fenitrara-pahasalamana sy ny fanaraha-maso ataon'ireo laboratoara iraisam-pirenena amin'izany dia zava-dehibe mihitsy amin'ny fa ny tena tombony dia izy mampavitrika ny irina keliko no sady mampatsidisaina azy fantatro fa tsy misy nitovy aminy zaho koa tamin'ny mbola kely dia farilaka no any lova sy irina zanany vavy dia niarany lehibe tamin'ny farilaka farilaka ahafahany zaza mitombo ampifaliana Féminamag, votre magazine de santé, beauté et bien-être est toujours disponible dans les rayons. Le premier magazine féminin malgache vous propose, à vous et à toute la famille, des infos, des idées, des solutions et des cadeaux. Votre magazine est disponible à 2800 arrière dans les points de vente habituels. Féminamag, votre magazine de santé, beauté et bien-être. Tonga eto amin'ny coincréartsika zanam-pandary ny resantsika ny tontolon'ny famoronana manambahintsika androany tonga soa ianao madame Alice Ranourdjaune. Izy moa izany dia mpanoratra sady poety no nanao fikaroana dia nahita zavatra maso anankiray izy ho zarainy amintsika androany. Ny azo ny tena tonga dia mahaliana anahy ilay amin'ny mahapoety sy mpanoratra anazy, inona ny sanganasa na soratanana izany mety ahafahan'ny olona mandeha mamantatra bebe kokoa ny ataoko hoe Alice akoatrany eto amin'ny plateau féminin mag. Ny zavatra miaraba ny mpijery ny TV Plus dia mankasitraka mandray ahy eto amin'ity fandarany ity. Ny zavatra tena mahaliana moa izany dia fifandraisan'ny samy mpiarabelona dia eo amin'ny fitsaboana tantara, izany hoe tsika olombelona dia manana ny asitsika tsirairay dia izay asitsika izay izany no ahafahantsika mitondra ny fiainantsika sy mitsabo ny tantarantsika fa indraindray tsika ny aretina mazontsika dia ny eo amin'ny tantarantsika, eo amin'ny tantarantsika. Ka ny misy tantara rety angamba ny niainga tamin'ny tantara indou izy ity, azoko tantaraina anareo eto. Vetivety. Ny asin'ny olombelona vetivety. Taloha elabe tany hono dia nomeny zanahary asina nanahaka azy avokoa ny olombelona saingy tateoriana diso nanaraopobe loatra ny fahefany ny zanak'olombelona. Any ka tapa-kevitra zanahary fa afenina amin'ny toerana tsy hitany ny asin'ny olombelona. Nilay hevitra tamin'ny manodidina azy izy ahitana hoe aiza ny toerana mety hanafenana azy mba tsy ahitan'ny olombelona ny asiny. Andao alevina any ambany tany io ny iray. Tsy ampy izany hoy zanahary fa raha mangady izy dia avy dia ho hitany. Ka nahoana raha ariana any anaty alin'ny ranomasombe hoy indray ny hafa. Indray andro any tsy maintsy mbola trandrahan'ny olombelona koa ny any anaty ranomasina ka tsy maintsy vitany ihany hoy zanahary. Tsy tanay intsony izy aiza ny tokony hanafenana azy ireo mpanolotsaina manodidina azy fa tao tsy misy toerana na an-tany mandranomasina tsy ho voasavan'ny olombelona. Dia hoy zanahary, aleo asitrika ny lalina ao anatiny olombelona ny asiny. Any amin'ny farany lalina ao aminy fa ao ny toerana tsikaroana azy. Androtrio mandrakandroany hono dia hoy ny tantara. Dia mandeha raha olombelona mitety an'izao tontolo izao, miady ny tany, mijiboka ny ranomasina ary mananika izao karazany tendrombohitra rehetra izao. Mikaroka ny zavatra izay tsy aiza fa mipetraka lalina ao anatiny ao ihany. Inona ny tiana tena tiana velabelarina? Ny tiako velabelarina eto izany misy fomba fitsaboana tantara izay napetrako miainga amin'ny hoe fametrahana deuil moa izany ohatra ny hoe mamarana ny fisaonana satria matetika ny fahoritsika olombelona dia amin'ny mamoy fianakaviana na mamoy olotiana ka amin'izay rehefa misy izany famoizana an'izay olona izay dia sahala amin'ny hoe mifampiditra ny tontolon'ny maty sy ny velona. Ary ao anatin'ny fampidiran'ny maty ny tontolon'ny maty sy ny velona io ao ny fihetse-po, ao ny atezerana, ao ny alahelo, ao ny tebiteby ny tahotra, ao ny fanenenana, ao ny mahatsiaro meloka, ao ny tsiny, zavatra be dehibe ohatra izany dia izay zavatra izay izany no tsy mampilamina ny fiainantsika. Ka rehefa mila fotoana aloha izany mametraka an'ilay hoe mamoy izany hoe manao an'ilay deuil dia rehefa tonga izay fotoana izay dia tapa-kevitra amin'izay fa asorona izany hoe andao ary asorona ny zava-marary. Dia mila sarahana izay miainga amin'ny kolontsainantsika amin'ny mahamalagasy antsika, sarahana ny tontolon'ny maty sy ny velona. Dia apetraka izany fa asitaka ny fitiavana dia ny fitiavana sisa no apetraka hoe fifandraisana ny maty sy ny velona. Fa kosa ny alahelo, ny nenina, ny tebiteby, ny atezerana rehetrarehetra dia ariana manomboka eo ary izay ny mahatonga ny malagasy hoe mamadika. Ny fomba rehetra momba ny fahafatesana moa izany amin'ny malagasy dia ohatran'izay mamadika pejy. Mamadika ny pejy dia miaina zava-baovao. Ka misy izany sary napetrako mampiseho an'izay zavatra izay ka rehefa tanteraka izay zavatra izay misaraka ny tontolon'ny maty sy ny velona ary fitiavana sisa izany no mampifandray ny maty sy ny velona dia izay ilay hoe
mandrem-piadanana zany le lasa razana le olona fa tsy faty tsony fa ndrefa faty mbola alahelo fa rehefa lasa razana izy a dia efa tsy tomanina tsony amilamina izy zany dia zay le hoe mitahifa lasako razana mitahifa lasako razana satria lasa hoe ny fitiavany sisa zany a no entinao mivelona dia ianao zany lasa tsaratsodrano a andeha natanteraka ary iny hasina avy amin'ny razambenao iny a mbola hoentinao amelona apitanao any amin'ny taranakao zay zany a ny fomba napetrako a ahafahantsika mitsabo ny tantaram-piainantsika satria raha ohatra ka tsy voatsabo ny tantarantsika dia lasa miapitatra any amin'ny taranantsika dia manjary mampita fahoriana any any amin'ny taranantsika tsika zay zany ilay voalazany any anaty baiboly hoe taranaka fito mifandimby rehefa tsy kase tapahana ilay izy rehefa tsy voatapakitsika ilay roa mampijaly antsika izay fa adiditsika zany a no mandray an-tanana ny fiainantsika satria tsika dia manana an'izay hasin'izay ahafahantsika mamelona fitiavana ka iny fitiavana iny noetitsika mampita ny fiainana amin'ny taranantsika zay ny kolontsaina manamalagasyfenoko azy de ohatra ny zavatra mora de trotra kely no mandatanteraka an'izany fa rehefa tena hiatrena angamba le izy a arakaraka le hoe vona mahazo an'la olona mety ho sarotrarotra amin'ny olona koa angamba ny anadino a sy ny tena hoe de tsy haiko hoe ina mahasosokevitry madama lisy zany mikasika an'izay zavatra zay le izy tsisy resaka fanadinoana zay mihitsy rahafa manadiny de ohatra ny mamadika ahoana madininao ve ny razambenao ny ray aman-dreninao tsy hoe fanadinoana fa mandamina ny fihetse-po satria ny fihetse-po ny ny fitiavana tsy mba resin'ny fahafatesana fa mijanonao foana tianao foana ny ray aman-dreninao na maty izy na velona fa ny fitiavana zany zany hoe fantenana zany hoe inona sisa ny zavatra tianao tanana amfandraisanao fitiavana sisa tazomiko a dia ariko ny rehetrarehetra manelingelona amin'ny fiainako ka zay le izy mandalo amina etsika le izy azonao zay zany reny raha ohatra tsika zany mandinika satria betsaka moa amin'izao fotoana zao ny hitako hoe efa tsy manao famadihana ntsony tsy manao fombandrazana ntsony satria efa tsy fantatron'olona ntsony ny dikany fa tsy lamody ntsony tsy resaka lamody le izy satria iny zany ny fototra maranao ka raha ohatra zany tsika tsy manany fototra iny dia ohatra ny sarotra be le hoe olona tsisy fotony a ka zay zany hoe mandalo amin'ny etsika ny an'ny malagasy zany hoe ambadiky ny fahafatesana ao ny fitiavana fa jereo fa rehefa misy fahoriana feno fitiavana ny entranao tonga daholo midododona ny fahavalonao azy dia zay koa ny velomin'ny olona zany aho rehefa mano tonga amin'ny famadiana hoe antsona ny havana matsakay zany dia amin'ny anaran'ny fitiavana niny olona lasa iny a ary mamelona ny zavatra nety natao tamin'ny fiainany araka ilay fitenenantsika hoe atao fitoy ny voankazonala ny mamy atelemo ny mangidy aloafy dia maka ny mamy na velandry zareo fa ny safotifoto ny fiainany any avela hoaniny azy anazy iny fa ianao mbola manana ny anjaranao ny efa aza mitomaniny any hafa fa ny sasona velany a anjarantsika zany nofantana hoe ity mety amin'ny fiainako a dia tia no raisiko a dia zay novelomina ary zay mahatonga ny hoe famadiana vory eo daholo zany ny mpianakavy ny mpiarabelona mamelona an'ilay hoe fifankatiavana fihavanana ary zay zavatra vitsy dia vitsy ny olombelona eran-tany no mahavitan'io miatrika indray mandeha ny fahafatesana safidy hiatrika fahafatesana enjana be zany hoe andeha hiatrika taolambalo zany fa no amin'ny anaran'ny fitiavana ary ny fitiavana iny ampita amin'ny taranaka dia koa ilay hoe fifankalalana mory fa mamadika zay mandalo amin'izay ntsika izay ka le rafitra zany a dia ny rafitry ny hoe fombandrazantsika iny fa anjarantsika amin'izao fotoana izao raha ohatra tsika zany manapa-kevitra hoe tsy amadika intsony a dia anjarantsika ny mametraka azy hoe amin'ny fomba hoana ny itondrako azy amin'ny finoko fa velominy an-tena fa iny a no evanjely nomen'andriamanitra anao iny fombandrazanao iny ny asany zao ny zavatra tena tonga dia fanontaniana hoe misy raky boky ve na raky tsoratra mivoaka fahana mandinika an'izay sa ampilaminana ny an-trano ohatra eo ampanoratana azy indrindra hafa angamba any amparaparanytonany miandro fatratra raha vao mivoaka izay boky izay dia teny andraleva miverneto i madamalisy ranorojaona mba mpafantatra antsika an'izay zavatra izay saonandra be dibe madamy alisa tena nitondra ny sosiny mamy a misy saintsaina fa ny taloha ivalina fa io ndray asy faremnanana aloha reto la fitiavana be teo netitsika maranana ny fandarana ivoaka tsoatsy ny sanganasa ny alisa ranoro jaona dia manantena antsika rehetrarehetra manentana antsika rehetra anjifan'izany a fa misy zavatra azy azo tsoana be dehibe sady mame hery la izy mampisaitsaina mampieritreritra antsika hoe aiza mitondra fitiavana ihany koa zay ny valombabeko makasitraka dia isaorana be dabe koa ianareo tany tokantany tany a nanaraka anay tsy tapaka azadiny manjifa ny bokitsika
Femina Life. Amin'ny vidiny mahazatra eny amin'ny toerana mahazatra. Dia toy ny mahazatra ihany koa dia isaorana ny mpiara-miasa rehetrarehetra, ny teknisiana teto amin'ny TV Plus, ny Maybelline amin'ny tsaratsara ny tare. Dia ny vahintsika Alice Ranorzaona mazava ho azy ianareo any an-tokantrano any. Dia manome fotoana anareo amin'ny asa botsy indray. Velo matopoko. Mandrafeana tompoko. Nouveau shampoing merveilleux ultra doux. Garnier. Manolotra ho anao. Farilac, pour le plaisir de bien grandir.